Rehefa avy nianavaratra isika dia idy na iana tsimo nosy kosa indray na sitombo ny faritra tsimo satria dia tafapetraka ao iosiny detachement ny tafika nabakabaka kehitriny izay notokanana omaly tany toerana teo ambany fiahiny ministry ny fiarovam-pirenena sy ny fitarihany lehiben'ny etamazoron'ny tafika anabakabaka fanadihadiana. Napetraka ao ios ny detachement ny tafika anabakabaka ny fametrana izany dia tafiditra amin'ny paikady entina nafoanana ny asandahalo sy ny fampanjakana ny fandriampahalemana manerana ny nosy. Anisan'ny tafiditra ao anatin'ny fanitsin-drafitra izay atao eo anivon'ny tafika anabakabaka ankehitriny ny famerenana ny asan'ny tafika anabakabaka sy ny fanomezana ainga vao izany andia tafika izany indray. Ny fisian'ity detachement ny tafika anabakabaka ity dia entina namorana sy anafainganana ny fomba fiasa amin'ny hetsika fampandriana fahalemana mandritry ny firotsahana an-tsehatra eny an-kianja ataon'ny tafika. Eo ihany koa ny fiaramiasa amin'ireo rafitra hafa toro fikambanana misahana ny maha-olona, ireo misahana ny fiarovana ny tontolo iainana ary ireo mpitandro ny filaminana. Ny antondia voalohany indrindra dia ny fijerevana ny anatomombanana ny fametrahana ny detachement aérien etiosy araky ny planina mipetraka ao amin'ny fanisiana ny rafitry ny tafika anabakabaka moa zany, satria fantatrareo tsara fa ny base aérienne 213 eny Rivomamy zay efa napetraka ankehitriny a dia mbola manana ny ratsamangaikany ihany koa ty amin'ny faritra dia anankiroa izy ireny, dia ny voalohany amin'izany ny eto iosy a ary ny faharoa moa zany dia ny any Antsohihy. Fa ny eto iosy kosa dia efa eo an-dalana antsika amin'izany fametrahana an'izany detachement aérien zany a. Ny antony dia ahafahandreo mitafika anabakabaka manampy ny mpitandro filaminana namany amin'ny resaka fiadiana amin'ny asandahalo sy ny famerenana ny fandriampahalemana amin'ny toerana mety ilanana izany. Ny faharoa koa dia raha sanatria misy ireo mpitandro filaminana maratra na azona ino ity zava-misy mahazo azy amin'ny mandritry ny ireo fifandonana amin'ny asandalo a dia moramora kokoa no miainga avy eto iosy a mitondra azy ireny a any amin'ny hôpitaly izay azahoan'izy ireo manaraka ny fitsaboana amin'ny fanandrifimy izany. Ny zavatra fahatelo ihany koa dia fijerevana ihany koa ny tontolon'ny fandriampahalemana eto amin'ny faritry Orombe ary ny vaovao tena mahafinaritra moa izany dia midina ny tahany sy fandriampahalemana eto Orombe a midika izany fa nandray andraiky ny feno ramatoa gouverneur miaraka amin'ireo tompona andraikitra amin'ny fitandroana ny filaminana eto amin'ny faritra, ny préfet de région, ny avy eo amin'ny gendarmerie, ny avy eo amin'ny tafika, ny avy eo amin'ny fitsarana, ny avy eo amin'ny polisy pirenena, ny avy eo amin'ny lavitany a zany rehetra izany dia midika fa rehefa mifanometanana ny tompona andraikitra dia tsotra kokoa ny feny fandriampahalemana eto Madagasikara ary nararaotay ihany koa ny fametrahana sy ny fanazavana ny fanisin-drafitra misy eto amin'ny tafika malagasy ankehitriny satria naseho paipamaso ny commandant zone de défense de sécurité ny andringitra ary indrindraindrindra ny délégué militaire régional eto amin'ny faritry Orombe satria zany no fanovana goavana be itia kianja raha ohatra ka miresaka fanisiana ny drafitry ny foralindatsika. Maro arak'izany ny andraikitra sahany ity antokotafika ity amin'ny alalan'izao detachement era izao izay tafiditra amin'ny fanatrarana ny vina izay napetraka dia ny tafika manakaiky vahoaka.